Dime be fulu sanzatu ni sha zaza malagasy latsaka ni dimy taona no maty ny aretina fitaovam-pisefoana. Ity aretina ity dia izay voasokajy ho isan'ny mahafaty betsaka ny zaza eto Madagasikara raha ny nambarany eo anivon'ny Développement Média International na DMI. Ao aorianan'ny aretin'ny taovam-pisefoana dia ny aretin'ny fivalanana no fototry ny tapa-fahafatesana faharoa ka mahatratra 150 izany. Laharana fahatelo ny aretin'ny tazomoka. Manoloana ny zava-misy namola vola tetika asa vaovao zaza salama ny DMI izay miasa eo ambany fitarihan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ho fanatsarana ny fahasalaman'ny zaza voateraka hatramin'ny 5 taona. Misy ny fanentanana amin'ny onjam-peo anaingana ny fianakaviana sy ny renim-pianakaviana rehetra hiara-hiantoka amin'ny fitsiriana ireo trangana aretina telo ireo mba harisika hanantona toeram-pitsaboana ireo voankasika izany, fitsaboana izay mahomby rehefa omena maimaim-poana. Nahazo sampandraharaha fandidiana zaza ny CHUGRA etsy Ampefiloha notokanana tamin'ny fomba ofisialy nandritra ny fankalazana ny 40 taona ny Operation Smile izany fototrafitrasa izany. Manomboka izao dia afaka mitombona avo roa enina mahery ireo zaza misitraka fandidiana amin'ity sampandraharaha ity. Andeha arahantsika ny tatim-baovao an'i Lova Ramanantso. Natratra 1,7 miliara tapitrisa ariary ny totalin'ny vola nentina nanavaozana ny service de chirurgie pédiatrique etsy anivon'ny CHU JRA etsy Ampefiloha. Tafiditra ao anatin'izany ny fampitaovana ity sampandraharaha ity mba hahafahan'ny hôpitaly sy manaraka ny fenitraraisam-pirenena eo amin'ny lafiny fandidiana zaza. Nitokanana tampomba ofisialy ny service de chirurgie pédiatrique nandritra ny lanonana izay natao anamariana ny 40 taonan'ny Operation Smile izay nametraka tanjona ny ampitombo avo roa enina ny zaza didina. Ilaharan'ny fahamenana napetraka dia ampitomboana bebe kokoa ireo zaza sima sy vakilanilany hita opération eto Madagasikara ary indrindra indrindra ho an'ny hôpitaly centre hospitalier universitaire Joseph Kavoangy Andrenavaly mba afaka kokoa zareo mandray zazakely marary afaka didina eto Madagasikara satria fantatra fa betsaka ireo zaza tena miandry fandidina dia noho ny fisiny ity toerana vaovao ity izany dia mibetsaka kokoa ireo zaza voatiky. Manodidina ny 50% isam-bolana eo eo ny zaza didina ao anivon'ny sampandraharaha fandidiana zaza etsy amin'ny CHUGRA izay anika sampandraharaha tokana misana fandidiana zaza eto Madagasikara. Ny zaza didina vakilalany sy molotra moa zany a dia misy sokajana tokoa izy ireo anankiray a ny didina mandritra mission humanitaire médecin du monde opération smile sy mission tolotanana mandritra an'izay fotoana izay zany dia zaza vakilanilany sy mafotsiny a no didina amin'izay dia mety mavita eo amin'ny 50 ka hatramin'ny 50% isaky ny mission anankiray arakaraka ny abean'ilay mission. Fa amin'ny andavanandro koa dia mandidy zaza vakilanilany sy sima izahay eto amin'ny service chirurgie pédiatrique dia raha tao ny salinisa mandididina ny eo amin'ny 10 ka hatramin'ny 50 isam-bolana eo ny voasahanay. Fa no fisiny ity bloc opératoire vaovao manokana ao chirurgie pédiatrique ty a dia azo antoka fa mety hitombo avo roa enina mihoatra an'izay ara ny fahafahana manao an'izay fandidiana izay. Karazana aretina sy tsy fahatomombanana maro samihafa ny tsapoana sy didina ao amin'ny sampandraharahan'ny fandidiana zaza etsy amin'ny CHU JRA raha tsy tanisa afa-tsy ny resaka taolana, vanitaolana, zaza may, zaza tapaka, aretina na tsy fahatomombanana mombany taova, fanitsiana olatra na koa fandidiana fivontosana. Bloc fandidiana iray noho ny tambaran'ireo marary rehetra didina tetsy amin'ny CHU JRA teo aloha mialohan'ny sinyity hisampandraharaha fandidiana zaza ity ny zaza izay mandrafitra ny ray ampahatelin'ireo marary didina ao an-toerana. Nanamarika ny fotoana ny fizarana mpanegarini avy amin'ireo mpiara-piombonatoka an'ireo zaza marary ao anivon'ity hisampandraharaha ity.